hetsika ity dia misy ny tolotra goavana be mihitsy ny atolotray atao amin'ny foire de Limo. Misy taninay anankiroa izay anaovanay promotion be mihitsy, misy remise na 10% amin'ireo tany anankiroa ireo. Atao Master Immo moa izany dia ny zavatra mampiavaka Master Immo dia hoe ny anankiray voalohany indrindra sy ny tena ngeza indrindra ary tsy voavidy vola dia ny hoe misy garantie ny taninay. Soit ianao satisfait, soit ianao remboursé. Izany hoe izahay no mikarakara ny taratasinao ka amin'izany fikarakarana ny taratasy izany raha sanatria sanatria ka tsy misoratra aminao ilay tany ao anatin'ny fotoana ifanaovantsika dia rembourser-nay ny volanao. Izay mbola tsisy aloha izay hatramin'izao fotoana izao. Izay ny valeur ngeza indrindra izay tsisy manana anazy ankoatra ny Master Immo. Ankoatra an'izay misy ny facilité de paiement ato amin'ny Master Immo ary araka izay voateny izay dia hoe ny prestataire an'ny Master Immo ihany no mikarakara ny mutation an'ny tany sy ny titre rehetra rehetra dia ianao izany juste mandray mandray na titre vonona fotsiny sisa. Ilay tolotra goavana be resahako anareo io ato amin'ny foire de Limo. Misy ny tany izay any Imerintsiatosika, manomboka amina 5 millions d'ariary io ka mbola azo zaraina 12 mois. 5 millions d'ariary azo zaraina amina 12 mois, ny frais de mutation efa ao anatin'izay. Terrain plat be izy io, terrain tena hoe mivoatra, lalana tsara, azonao atao tsara mihitsy ny hoe mi-s'investir ao anatin'ilay tany na hoe anaovanao seconde résidence le ilavanao anazy. Misy indray ny tany izay any Ambohimalaza, any Ambohimalaza any amin'ny station de pesage no miditra eo amin'ny 1 kilomètre mahery kely dia tonga ao amin'ilay toerana, na avy aty amin'ny espace Mezoty à 800 mètres dia tonga ao amin'ilay toerana. Ie, io tany io dia tany tonga dia azo anorenana avy hatrany indray io tany io. Tonga dia azontsika anorenana avy hatrany ny tany satria dia efa feno trano manodidina anazy, terrain plat ilay tany, manodidina anazy misy école, misy fiangonana sy ny tanàna maro be. Izany hoe efa tonga dia afaka anaovanao izay zavatra tianao atao izany ilay izy. Firy taona moa izay nitsanganan'ny Master Immo dia ahoana no tena hoe ahazoan'ny olona antoka tokoa hoe tena tsy mifamitaka ohatran'ilay be dia be manko ireo izay mamitaka ny vahoaka dia afaka tsidihina ve ilay toerana inona sy inona avy tokony tokony raisina raha hoe tsy tsidihina? Master Immo a, ny zavatra tena nampalaza ny Master Immo a dia io garantie teneniko anareo teo io, misy garantie ny tany Master Immo ary tsy misy sahy amin'ny société immobilier hoe manao an'izany garantie amina resaka tany izany satria ny tany valeur be. Amin'ny maha valeur be anazy izay, izay économie an'ny olona mandritra ny taona maro nefany dia izay eto mijoro hoe tena zavatra ara-dalàna io amidina io an, tsy maintsy mivoaka amin'ny anaranareo ny titre, noho izany izay no mampiavaka anay amin'ny orinasa maro maro be ary io ny anisan'ny natokisan'ny client anay hatramin'izay. Tao anatin'ny efa-taona izay izay no nitsangana, efa-taona latsaka kely moa izany, efa-taona latsaka kely, mbola tsisy ny olana au niveau an'ny client, mbola tsy nisy mihitsy no nitaky hoe ah rembourseo ny volanay fa tsy mivoaka ny titre, tsy mbola nisy izany hatramin'izao an. Isaky ny faran'ny taona izay an dia misy ny événement karakarainay hoe arrosage-tsika, ao ny hihaonan'ireo olona rehetra rehetra efa nahazo titre tao anatin'iny taona lasa iny. Ka noho izany raha sanatria hoe manao zavatra tsy ara-dalàna izay ao no itorian'ny olona anay satria voinay ao daholo ny olona fa tena hoe satisfait daholo izay nakato aminay rehetra rehetra, tena satisfait, nahazo titre daholo hatramin'izao tsisy ny olana.